Inona ihany ary ity ady tsisy farany ity? Avao lasa io ah. Lazay fa naka vola ny olona. Zany rehefa tia vola loatra ny zanakao. Zany angamba tsy nateriko volam-piangonana dia ohatran'inona ny adinareo mianakavy tato. Fa nga hitanao? Ary le ambin'le 50 millions taloha zany le tao ambany baffle iny raha zany no izy an. Ary ianao zany Rabaina no naka sôsiko Zany tao an. mandeha any e. Fetra! Fetra! Mipetraka! Ao. Mipetraha hoa! Mialà ianao! Voay ah. Avelao ah. Petraha ianao tsara! Inona? Nalanao ny volako ah. Tsy raha nahita an'izany lesy aho. Ianao mihitsy no sikotra azy tao. Afanao ny volako fa ananao ny volako e. Anah iny fa avereno ny volako. Ary top. Pasitera. Ahoana ingahy Randrenja? Manao ahoana ramatoa? Aiza Pasteur? Mandroso aloha e! Aa, tsy mila mandroso. Aiza Pasteur fa izy no tedaviko. Izy tsy ao, misy hafatra angaha? Inona moa ny tombontsoa ho azonareo raha misaraka izay somary anona? Ah? Nareo mivady mihitsy no niray tsikombakomba manakorotana ny tokantranonay. Fa zay naninona? Fa tsy nareo ve nitondra an'izany fatina zanaka am-pielezana izany tany aminay e? Mitantara tranga tsy aman'orana any. Andray. Ary inona ny iresahanareo ahako any ivelany any? Inona ny idiranareo amin'ny fiainako? Haa. Tsy niresaka anao mihitsy zay ka. Teneno Pasteur, ilaiko milamina io alohan'ny lahady. Ay! Ajanony hoa! Ajanony Rabaina fa maty ah! Voay! Ah! Ah! O Rakoto a! Avia kely aloha anao. Fa misy inona? Vao alohan'ny lahady hono izany problème nareo sy Randrenja izany. Problème inona?